Afaka dimiandro dia ankalazaina ny fetin'ny Noely naterahan'ny mpamonjy ary miantso ny tokony hisin'ny fitoniana ary firaisan-tsaina eo amin'ny Malagasy ny pastera Razafindramanitra Nestory Mpikambana ao amin'ny IFI amin'izao herinandro sambatra izao fanazavana. Dia herinandro sambatra moa ilay herinandro alohan'ny Krismasy fa raha ny marina rehefa manana tompo dia sambatra foana fa tsy amin'ny herinandro ihany dia amin'izao fotoana ny adventy izao. Ah zany ny hafatra dia izao hoe mila miorina tsara finoana isika rehetra, miorina tsara finoana satria Jesosy no mampiray antsika, izay izy manome fahasambarany ary izy no miteny any hoe sambatra ny malailam-panahy, sambatra izay enjehana fahamarinana tonga ety an-tany Jesosy hanala ny enta-mavesatra rehetra ary nandresy ny problema manolotra fahasambarana sy fandresena. Ka ny hafatra ho an'ny kristianina rehetra sy ho an'ny olona rehetra dia izao da iorina tsara ao amin'i Jesosy. Tsy fanenjika, tsy fakahala, tsy famely fa fotoana antso ny fihavanana izao, antso ny fiadanana, fiadanana ny mekonareo ny tompo zany fiadanana izany nambaran'ny ho antsika mianaka fiambaran'ny anjely. Ka dia ny hafatra dia izay hoe ary fiadanana midika hoe fahasalamana, midika hoe fahasambarana, midika hoe fitoniana. Ka ho antsika malagasy rehetra zany ho an'izao tontolo izao ny fahatongavan'ny Noely dia mangataka antsika rehetra mba anana fitoniana, anana fibebahana tena hibebaka, iraisaina, fampitantana.